Dia faly miarabantsika manaraka indray ny fandaharana manokana izay vokarin'ny sambana fampalalam-baovaon'ny TV Plus Madagasikara amin'izao sabotsy alina izao. Ho kandida ho amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka roa no miaraka amintsika ho amin'izao alina izao. Samy kandida avy amin'ny tsy miankina na maleo tena avokoa izy ireo. Atomboka avy ato amin'ny ankavanako angamba Jeremio Randrianay fo izay kandida maleo tena avy amin'ny gasy sangany avaratrano izay mitondra ny arana voalohany. Ya falmerabana tsika rehetra mpanaraka izao fandarana amin'izao alina izao dia falmerabana koa ny njaka dia miarabany rojo dia Jeremio Randrianaivo kandida mitondra larana voalohany ao amin'ny gasy sangany orenana varadrano ary koa mikambana ao amin'ny vovona mpanabe dia anisan'ny vahiny ity fandarana an'io androany ity izao ary koa filohan'ny Université GSI. Ya avy ato ankaviako ihany koa izay samy ao anatin'ny vovona ny mpanabe ihany koa ny kandida anankiroa miaraka amintsika izao dia ny kandida Rojo Andrianasolo izay kandida maleo tena ihany koa ao amin'ny ho an'ny mpiarabelona izay larana fahatelo amby roapolo izy indray dia kandida solombavam-bahoaka ao amin'ny boriboritany fahatelo. Miaramanao tompoko. E faly miarabanao njaka, miarabany koa ny mpijery rehetra ny atokantrano rehetra any amin'ity sabotsy arivarivo ity dia tonga eto izahay mihetra anao famelabelarakevitra vitsivitsy mahakasika ny firotsahanay hovidiana ho solombavam-bahoaka ao amin'ny boriboritany fahatelo. Efa voalaza taonay moa njaka fa larana fahatelo amby roapolo no misy anay ao amin'ny boriboritany fahatelo mpampiarabelona. Tsy andry ely sika fa dia roso amin'ny fampafantarana avy hatrany satria fampelezan-kevitra tsika izao fotoana fampelezan-kevitra nareo raha teo kandida zany hoe ikotikoty mpifidytsika izany izao dia atombontsika amin'ny fampafantarana angamba aloha amin'ny ankapobeny atomboko avy ato amin'ny ankavanako. Ya iady hevitra kely moa zany tsika mikasika ny firotsahanay ho solombavam-bahoaka. Nisy fandresen-dahatra kely moa zany tao anatin'izay satria ara-panabe nandritra ny folo taona zany ny tena nitondra université atao hoe habilité par l'état reconnu ny diplôma tamin'izany dia tsy nirotsaka izay tany amin'ny toerana hoe misy ny université satria any amin'ny premier arrondissement misy ny université fa miverina ny fotony any an-tanindrazana zany. Ny antony efa tena latsaka anaty fanatrana lalina zany le mpiarabelona aty amin'ny distrika na varadrano dia efa ampolo taona moa zany nanaovana asa soa madinidinika ozy any nandritra an'izany fotoana zany dia fotoana izao nananto nareo commune efatra ambin'ny folo amin'ny distrika na varadrano nanantona hoe tianay raha mpanabe mahafehy lalàna no hitondra ny etaetanay eny anivon'ny antemerampirenena. Ny antony marobe zany misy ny vovona mpanao politika, misy ny vovonan'ny artista, misy ny vovonan'ny mpandraharaha fa tsy nitsangatsangam-poana akory ny vovonan'ny mpanabe satria ataontsika hoe tena kitro ifaharan'ny firenena zany fanabeazana zany ary ny dimapolo isanjato mpianatra ety avaradrano zany amin'izao fotoana izao dia efa tsy miditra tsekolo tsony dia resy lahatra ihany zany zay rehefa nandritra ny heritaona no nangatahan'ny mponina tety hoe aloha mba mpanabe ny andray andraikitra fa tsy vita ny mpanao politika irery tsony ity toetra raha ity satria nandritra an'izay krizy dimy taona zay zany efa latsaka lalina anaty krizy lalina ny mponina lasa misy krizy sosialy dia nandray andraikitra zay ny teny filamatra moa dia hoe tsy fanenana fa andray andraikitra zany hoe mba misy anjara briky hoenti mpanabe zany misy maromaro zay fa zay mirahalahy ihany aloha ny eto za misolotenany distrika moa irojo misolotenany arrondissement zay misy enina fa misy mpanabe daholy reo arrondissement enina sy distrika misy atsika ireo. Avy amin'ny vovonany mpanabe ihany koa araka ny fanambarana teo Rojo Andrianasolo kandida larana fahatelo amby roapolo ianao afaka miroso ny fahafantarana anao ihany koa. Zavatra tena anisany afantaran'ny olona ananga manjaka dia tamin'ilay fandaharana anankiray hoe rêve d'enfant. Anisany tao anatin'ny rotona latsaka kely zany nantanterahako ny fandaharana io tamin'ny fahita lavitra anankiray tsy miankina. Io fandaharana io dia miompana bebe kokoa amin'ny atao hoe fanatanterahana sy fitsanjovana manokana nofinofon'ireo ankizy sahirana eny amin'ny toerana rehetra misy azy eny. Dia tao anatin'izay nanisany nakana ilay fanapa-kevitra ihany koa satria isan-kerinandro izahay miezaka mametraka fanamby iray hoe tsy maintsy manala ankizy iray ao anatin'ny jaly sy ny gidy mahazo azy mba ho tonga amin'ny toerana anankiray tsaratsara kokoa. Dia nanapa-kevitra ao anatin'izany hoe hijery fotsiny ve, ametraka ataoko hoe anampy fotsiny ve anao tolotra kely isan'andro ve, sa hoe aleo maka
fanapakevitra irotsaka dia teo nanakana ilay fanapakevitra hoe aleo mirotsaka hofidiana satria ny tena vaholana amin'izao fotoana izao dia tsy ilay tolotolotra kely isan'andro iny satria ny zavatra anisan'ny tena mampalahelo nzaka ireo mpanolotolotra indray ary amin'izao no saika lasa tolorana amin'izao satria maro lasa mikrizy ary misahirana vahoaka malagasy dia tao ny anisany natonga any anakan'ilay fanapakevitra hoe ny tena fanalahidiny a dia ny fitondram-panjakana ary izay natonga ny te hiditra ao anatin'ny sehatra io hoe misy adidy manandraikitra tokony horaisinay hitondra ny feo amin'ny vahoaka marina ary mba mametraka lalàna maropototra satria anisan'ny tena olana treto tsy mbola nisy mihitsy ny politika manokana ny tsinjo amin'ny vahoaka manjinika fantatra foana ireo vahoaka manjinika ireo rehefa tonga amin'ny fifidianana ohatran'izao fotoana izao fa rehefa tena ao anatin'ny isan'andro a andavanandro saikitsya tsy dia fantatra izy ireo ary anisan'ny afantaran'ny olona anakoa moa izany a lefa ny fitantanana ny sekoly anankiray atao hoe imedia zay sekoly miodina manodidina ny resaka serasera sy ny hainao manjery fanontaniana ty moa zany mampirakitsika matetika any ty amin'ny fahiny ohatran'izao ino moa zany tena mampiavaka zany amin'ity hoe candidat avy amin'ny hovonan'ny mpanabe satria ronareo ny atao ka inona ny tena mampiavaka anareo a ka afaka rosonareo any ampifidy sy mpijery amin'izao fotoana izao hoe izahay dia hafa mihitsy a tsy mitovy amin'ny kandida fa satria ny kandida efa manaliny amanarivony eritrreto hoe toerana anankiray ohatra ny hoe arrondissement ray efa misy matratra any amin'ny enina amin'ny telopolo ohatra izay zany ley izy a aiza misy an'izay mampiavaka anareo zay a omenareo a ny mpifidy ia sotra anao nyzaka anisan'ny mampiavaka anay sorojo manokana zao a dia tsy mitovy ny fotoana nanaovanay formation politique nanao science politique zay tao amin'ny UEP nisy promotion talohany zany a efa narahako dia certifie amin'izany zay dia tsy nyresaka kory zay fa rojokoa nanaraka an'izay formation zay après zany hoe akoatra ny mampanabe anay aty anivon'ny anjery manontolo tsy miankina dia tena nyfehezinay koa ilay atao hoe science politique etique politique a mba tsy hanaovana an'ilay hoe politique politisianna ny antony a ny fotokevitra ijoroanay zany dia tena ley etaheta amin'ny vahoaka ary a tsy ho eny amin'ny antemiera kory zay na lany ara raha tsy etaheta amin'ny vahoaka no entina eny a fa sanatria ilay antsoina hoe solombavam-boaka mpanangatanana zay tena mamenatra olona satria dia tena tsy misy a solombavam-boaka tsy nahitany faritra nahalany azy a nandritra ny manda ny dimy taona ny antony a variana manoatrano ty andreny vohatra variana amin'ny lalao vola zany hoe ny anay zany tena apetrakay hoe raha vola no tadiavana amin'ity firotsahana ho solombavam-bahoaka ity a dia alohanay ihany amin'izany zany hoe filohana oniversité daholo mavelona any eny asanay a mamelona olona anjatony daholo zay satria manana mpampianatra any amin'ny dimapolo zay a mpianatra efa anarivony a tsy hitady vola no alehanay anao solombavam-bahoaka fa fandraisana andraikitra zany hoe tsy hifaninana fa andray andraikitra ka dia tena ho fanasoavam-bahoaka ilay izy raha ho an'ny faritra avaradrano zao a nisy avandra zao efatrandro teo zay dia la volo kely ketsa rehetra voanafafy a dia simba daholo indray zany hoe efa nisy any ny fiaramiasa tamin'ny orinasa goanomady moa zany ny rahana tamin'ny gazsangany dia efa mba nanampy ny ezaka zany zay nytondra zay tratranay araka ny teniny rojo teo hoe tsy le tsy paipaika foana akory no atao fa mba tena any amin'ny fotodrafitrasa amin'izay ny tokony isy a hoe aiza marina ny tena misy ny mahoro ny vahoaka tsy vita ntsony zany le izy amin'la asa soa natao tsy kelikely teny fa efa tokony ho zavatra matotra tanteraka amin'izay ny atolotra ny vahoaka aty avaradrano zany zao dia mifambolina sy fiompiana ny tena mahoro ny vahoaka mila zezika izy ireo mila masomboly asa indray zay ho ateraky ny avandra teo iny a fa le mba natenaina vita taona efatra mbe folo sy roa arivo a simba indray akoatran'izay tsy mianatra mpianatra ny any mba hitako hoe tena mandeha ty avaradrano zany zao a dia mibolina kitra satria ny tenanay koa anisan'ny mpandalan'izany taranja zany a dia io mba hita hoe mireussira la mpianatra ao anatin'izay a fa ny asa tsy misy ny orinasa tsy misy mba manana hitahita koa zany zay a ampiofana mba hampiditra oniversité ty avaradrano a mba hitovy zany ny fahaizan'ny malagasy rehetra fa tsisy hoe andreny vohatra na ambany vohatra za mampianatra isan'andro aty amin'ny premier arrondissement fa aleoko mihitsy nanoka tena miverina any ambany vohatra fa mampalahelo azy zany la mpiaramonina piraitanydrazana amiko no amin'ny rojo fandrenasolondray a eo amin'ny boriboritany fahatelo anisan'ny vaovoalazako teo ny fanapa-kevitra hoe mila mandray andraikitra ary zay ny anisan'ny teny nandosika anao hoe tokony andray andraikitra anisan'ny nankafiziko be ary tiako manokany ny fiteny jeremio anankiray iny hoe tsy hitady vola amin'ny resaka politika anisan'ny fanambiko onjaka hoe raha sitrapon'andriamanitra ka hoe ametrahan'ny olona fitokisana manokana mba ho lasa solombavam-bahoaka miboribory tamin'ny fahatelo a dia anisan'ny fanambiko hoe izay tombontsoa rehetra
azo mandritra ny fantaterahana izay asa masolombavam-bahoaka izay dia zahantsika anaovana asa sosialy. Efa voalazan'i Jeremia teo hoe anisan'ny mpitantana orinasa izahay, tsy mirehirehy akory amin'ny teny an'izany fa mafelona anay ny asa fivelomanay. Tsy te hoe ny amin'ny resaka politika izany ny antony hoe irotsahana hoe resaka vola azafady na tombontsoa manokana fa izay tombontsoa rehetra eo azo dia zahantsika ny tanterahana asa soa amperabelona. Ary eo anatin'ny dimy taona dia zahanay tsy ho tapaka izay. Nahoana koa moa anisan'ny voatsikaritra ihany koa hoe satria ny troisième arrondissement dia rahantsika malala fa misy an'ireo faritra ambony ary misy koa ireo maro be dia be ireo faritra iva. Tao anatin'izany fotoana izany izao voahaingana kely nisy olona niantso hoe ramose tena mao mahindramako dia hoe ty fiarako ity ianao ity fa misy olona marary atao aminay tsy maintsy hoentina ny hôpitaly nefa nafiretaka sery tsisy. Anisan'izany dia anisan'ny nanindry mafy be amin'ny foko hoe raha sitrapon'Andriamanitra ihany koa ka lanysao matsara izahay ho lasa solombavam-bahoaka, nahoana moa io 4x4 izay mety ho azo ny solombavam-bahoaka io raha ovantsika ho lasa ambiolansa hitaterana manokana ireo olona sahirana ao anatin'ny troisième arrondissement. Anisan'ny manindry mafy anahy izany ny zaka satria ahoana moa ny eritreretako olona ndeha hifidy ala ao an-tokantrano hilahatra tena hoe amin'io masoandro be nanahary io hilahatra mony tena tena hoe hifidy dia za ve ny andeha tangana 4x4 avy eo. Samy manana fomba fijerany olona fa ho zay hoe tsy mety amiko izany ary izay ny tena tonga anay rotsaka ary manentana foana hoe izay olona manana fomba fijery tena ampandroso marina ry vahoaka malagasy fidiana. Anisan'izany ny tenako tetondra ny ataoko hoe anjara biriky koa fampandrosoana troisième arrondissement sy manodidina. Ia, na izany anefa tsy ho adinontsika fa ny solombavam-bahoaka mpikambana anivon'ny parlementaira dia natao andany lalàna izy. Maro dia maro ilay ataontsika ny hoe olana ara-sosialy sy ny karazany iainan'ny olana ara-toekarena io. Ahoana ny hahafahanareo aminareo kandida raha ohatra ka lanja anareo manakambana an'izay hoe fanampinana sy fampisondrotana lafin-toekarena eny amin'ny mponina amin'ny alalan'ny lalàna satria izay aloha ny tena ivony izay. Ahoana ny fomba anakambananareo ireo ahoana moa izany hoe fametrahana sy fananganana ary fanatanterana ny tetikasa vinavinainareo amin'izao? Ao mihitsy ny zaka tena mikasika an'izay mihitsy a. Ny olana ety avaradrano izany a dia io jiro sy rano izany hoe mila politika matotra izany, mila lalàna tena ho fidiana marina satria raha raisiko ohatra izao a commune Ambohimangarova 800 millions d'ariary vao mahatafiditra ny jiro ho an'ny fokontany rehetra. Mafy izany raha ho ana kommune. Mila fandraisana andraikitra na solombavam-bahoaka ary tena vonona marina hijoro a tena hanatanteraka an'io tetikasa io marina. Ary tsy aho ihany a fa tao moa izany nanaovana etude manokana hoe maninona tsy mety tafiditra, lafo be la tetibidin'la izy a dia manjary mirehefa mianahana fotsiny izany la kommune vahoaka nefa tsy manana pouvoira angataka an'izay fa miandry izay solombavam-bahoaka lany izy. Maro ny olona sangany mivoaka tety avaradrano fa vitsy ny tena mandray andraikitra samy joro izany a ary izay tanora gasy sangany ao anatin'ny vovona mpanabe dia tena hijoro marina manomboka izao fa tsy hijery tsony a reto vahoaka reto a ao anatin'ny fahantrana lalina ary manentana ny vahoaka malagasy a izany a mba ho tonga saina amin'izay satria kilalao amin'ny mpanao politika tsika hatramin'izao. Matoa izahay mpanabe a marina fa tsy dia toeran'ny mpanao mpanabe a izany hoe irotsaka solombavam-bahoaka izany teo aloha fa ankehitriny efa nijoro izay a misy efa ny amin'ny 5 amby 20 any izay a tena mijoro ary hiaro ny hevitra ay a ka raha ohatra ka hoe maharesy lahatra anareo a ny raha tsika ampandroson'ity avaradrano ity a dia ny larana voalohany a narotsaka reo amin'ny 20 desambra. Ao anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka moa tsika izany a dia ao anatin'ny lalànany fehy ny lalaontsika eto mihitsy moa izay a izay indrindra no saika anontaniako anao hoe mpanabe nareo a nanao nianatra siansy politika izany afaka miditra amin'ny sehatriny politika izany izay raha eo amin'ny fahaizana. Eo amin'ny resaka traika efa kosa indray no tena tiako anontaniana hoe ahoana ny ahafahanareo a miatrika ireo ataontsika ny hoe kaikilahy amin'ny resaka politika eto amintsika satria faninanao kory zareo a na mandritra ny fifaninanana amin'izao fampilazan-kevitra izao izany a na ihany koa rehefa ao amin'ny antenimiera-pirenena tsy moramora no miady hevitra amin'ireo fa tsy lazany hoe miady. Marina tokoa izany satria misy tokoa ireo angezalahy ary tena mampiseho mangezalahy azy tokoa izay ny amin'ny tontolon'ny serasera iny. Atao hoany e izay moa izany ny fomba mpiainana amin'izao fa hozy izy ianao hoe ahoana ny ahafahana mandrafitra an'izay a dia izay ny tonga anay mivondrana aloha
wanai onatun fovuna ni panabe a mifondrana loha izay ary amin'izao fotoana izao dia fa maro ihany koa ireo panabe manodidina rehetra ny ivelan'ny Antananarivo izay fa miezaka miantso miara-miasa aminay ary mino izahay fa oriana kely ao dia afaka miforme atao hoe groupe parlementaire anankiray matanjaka be izany ataoko hoe panabe izany resaka ianao teo injaka mahakasika an'ilay resaka hoe mpanao lalàna tokoa ekeky tokoa izay anisan'ny mpanao lalàna tokoa ny antony ametrahana ny asan'ny solombavam-bahoaka ary izany anisan'ny lalàna ataoko hoe maniry mafy anay ihany koa amam-panabe anay ny ametraka ny lalàna mahakasika ny resaka fanabeazana aloha voalohany mihevitra izay fa mila tokony avaozana tanteraka izany lalàna ny fanabeazana izany izany tontolo ny resaka fanabeazana anisan'izany izao ohatra hoe fanamafisana ny resaka formation professionnelle amin'izao fotoana izao firifiry moa ireo olona tsy navita ny fianarana hatramin'izay ary tena hoe mitady mila izany a spécialité ny olona amin'izao fotoana izao mila mafisana izay zavatra rehetra izay etsandany ihany koa mihevitra faramay mitantana ny mpitantana ao arianao a zay ho lany filohan'ny repoblika eo a ny mihevitra fa tokony efa azo apetraka amin'izay koa ny andamin'ny de chômage ho an'ny tanora fomba anankiray izy ahafahana maniry ny mpitondra fanjakana amorona asa satria ilaina tena faran'izay ilaina ny famoronana asa amin'izao ary anisan'ny anankiray maromaro moa izany tetika asa e ngamba misy voatanisantsika eto izay fa anisan'ny anankiray ihany koa tia tsinjo manokana ireo mpanao mpindram-bola manjinika any amin'ireo fampindramam-bola ireo firifiry ireo olona tena mivarom-pananana amin'izao fotoana satria avo dia avo loatra ny zaka ny tena resaka hoe taux d'intérêt amin'ireny fampindranam-bola manjinika ireny ny resaka zanabola ary tena firifiry ireo olona tena voatery mivarom-pananana ho izay teo mila be dia be ny ataoko hoe olana fototra eny amin'ny fiarahamonina eny tokony ho jerena izay mahatonga ana amin'ny tena hoe raha hifidy any rojo ianao tsy tady tombontsoa manokana fa tena tsampako ny olana misy any amin'ny fiarahamonina eny dia hoy izao hoe nanapa-kevitra irotsaka marina fao anatin'ny fahatanorako a fa hoy izay izao hoe numéro 23 irotsaka isika raha tsy madiso firy moa nisan'ny to kandida amin'ny vovonan'ny mpanabe moa izao ny arrondissement rehetra aloha misy dia ny distrika misy eo amin'ny roapolo eo zay mahatonga ana mametraka hoe misy ivelan'Antananarivo ya araka ny nantanikoa ahoana ny afahanareo miatrika an'ireo satria nareo avy amin'ny maleotena kandia maleotena hiatrehanareo an'ireo ataontsika hoe fakaikila amin'ny lafin'ny politika ireo a na mandrindra ny fambelezikefana moa izany efa enjakenjana zao ny fandraisan'ny lahatra isaky ny karazany eo koa ny vola miodikodina fa eo amin'la eny amin'nivony anyteny miram-pirenena mihitsy mba tsy andiso anytanànareo mpifidy satria raha ohatra ka hoe ino zany la mpifidyfidy anao maleotena ahoana moa nampanjakana satria amin'ny alalan'ny tsangatanana na amin'ny alalan'ny fividianana nandaterahana zany hoe mila isy io ary mila maro an'izy ahoana ny afahanareo a miatrika sy mifanehitra amin'ireo mpanao politika ireo a adridra anareo amin'ny kandida tsy miankina ia misotra anao njaka ny kandida tsy miankina dia mahenika any amin'ny polisy anjato zany hoe akoatra ny mpanabe a dia eo ireo mpandraraha eo ireo artista moa zany fa zany hoe misy miaraka amina parti politika ny sasany fa ny tiako apatsivina kely zao ohatra navaratra any zao valo amby roapolo zay milatsaka misy programma tsara ny an'ireo mpifaninan'ireo a ary za dia efa milaza dia miloha hoe tsy ho fahavaliko mihitsy ny aloha ireo mpifaninana amiko ireo rehefa tonga ny anivony antemiera fa ho raisiko daolo ny tetika asan'izy ireo a misy koa amin'izy ireo mety hilatsaka maire afaka izy zany a représentenay satria samy avaratra any zay tsy miady a fa kosa mba afatra kely zany a malo zao zay teny ilafy a tena tsy tia mpanao politika ny ny lafy raisiko ohatra izay fa tena matsy miankina anao ny itiavany ianao mba afatro kely amin'ireo namana ataoko hoe efa goaikantitra mpanao politika zany lay samy mpifaninana oka ndray la fandrofidana fisy lasa any zany mahalehibe atsika lehibe amin'ny mpandrofitra fisy vao mipetraka ny fisin'la indépendant dia karamaina la misy jilamboto karamaina animban'la afisy dia efa fantatro ny olona moa la izy dia hoe raisinay any am-pona reo efa oponay nareo a larana voalohany efa oponay a na animba afisy na tsy misy afisy tsy misy banderole ry ty amin'ny commune misy anay aty a efa fantatray la kandida ary tena kandida manany maha izy azy fa dia manana ny maha izy azy amin'ny fandrovitana afisy ka raha tonga any aminy ty afatry ty a dia oka la fotokevitra ny tena apetrakitsika amin'ny maha hoe tena mpanao politika atsika satria ny emergence ny indépendance zany zao a tsy ho voatohatra reo ntsony efa marobe zay tsy afaka matoa nisy lalàna amin'ny fironina tapoka hoe tsy mahazo mametraka premier ministre raha neny indépendant e atahorana ny dikan'izay e ary zay tena mirehare mihitsy zay hoe atahorana satria zay commune le anay a
de santaina volainga na voka tao sabotsy na mena zay tamin'ny sabotsy feno ny terrain kianja ny herisetra nanao baolina tao izy sabotsy na mena sy alasoro dia mivoaka mpandresy sabotsy na mena mbola taloha amin'ny premier mi-temps dia mividina 50 000 tsirairay a le olona sasany taony taterina tamin'ny fiara ho any akadikely lafy tsy fantako izay kandida tany fa tahotra izany tahotra ny tanora ary tanora manam-pahaizana izay mijoro eto fa tsy hoe andeha angala bola akory a ka raha sitrapoinao izany niaraka ho sangany miaraka aminay a dia nylarana voalohany ihany fidiana amin'ny 40 vola desambra izao ho an'ny kandida maleo tena ve ataontsika ny hoe hery afahana mandresy amin'ny fifidianana ny fananana volana moyen ozy ny vahiny a eny ampelatanana zay koa ny tiako antanina aminareo hoe nareo zany zao mirotsaka ho kandida nareo zany zao manam-bola be ahafahana manao fampielezan-kevitra le hoe manam-bola be mihevitra fa efa tsy antsony azao amin'izao ny resaka anjaka satria anisan'ny tsampantsika fa nisy konge ro nampiasa vola fa hitantsika angama ny vokatra tao anatin'izay fa mihevitra hoe tsy any amin'ny resaka vola intsony fa efa mahita zao efa tonga saina nyvoaka malagasy ary saorako be dia be ny voaka malagasy tokoa izay ary anisan'ny anentanako ihany koa hoe somary masika ny teny an'ity nyzaka fa mialatsiny fa anisan'ny anentanako ihany koa ho an'ireo izay mbola tsy tonga saina dia hoy zay hoe tandremin'ny tsolotra fa io nanimantsika tsolotra tiako tongavana dia zao be dia be amin'izao manao tsolotsolotra kely fividianana safidim-bahoaka fa za tena amin'ny teny hoe fa taiza ianareo talohan'ny fividianana fa maninonareo amin'izao fotoana vao manomboka mody mba misarasara zavatra kely sy manao asa kely atsa tsy lorana ohatra izany ntsony na vahoaka malagasy ndao no hoavan'ny firenentsika marina ho jerena tena hoe ndao hijery a zay mety ho avan'ny firenentsika amiko izany tsy dia resaka vola akory fa ozy izy a hoe fitiavana ary fandresen-dahatra dia mino fa isy any ireo olona mety ho resa lahatra maromaro ao anatin'izay Ny amin'ny avy ato aminao a fiatrehanan'ireo vola be mihodikodina sanareo koa manam-bola afahana miatrika azy vola aloha zany a marina fa hoe mirotsaka ianao zany matoa ianao mirotsaka folo taona ianao no teny anivo nyfanabeazana mba misy kely any ao zany a fianakaviana koa tsy mitazapotsiny fa dia tena manampy a hatramin'ny avy any ivelany tena manampy satria mahita hoe tsara zany lay programany tsy miankina tsy miankina io a amin'ny maha tsy miankina anay zany mahatonga ny olona raisiko ohatra zao ny QG anay zao dia tonga dia menin'ny olona fotsiny misy manana bus misy manana minibus dimy tonga dia menin'ny gaz sangany izany hoe fitiavana zany lay izy a homen'lay olona dia fitiavana tsisy tambiny koa no homenay avy eo a vola zany vola angamba ataoko hoe tsy maintsy misy serasera ao anatiny tsy maintsy ianao mampamifantatra zany ny olona hoe larana voalohany ianao a aiza ny faritra irotsahanao a inona ny programanasanao projet de société a dia ataoka misy minimum fa kosany hoe anatobaka miliara ampiasa hélicoptera zany aloha amiko raha solombavam-bahoaka dia diso hevitra ihany fa aloha angamba ny miandro 2018 dia mba milatsaka filoham-pirenena na farafabetsa mba hoe mairan'ny tanàna tsy fantako hoe mba miseho amin'ny hélicoptera anao zany mana hélicoptera fa mivahoaka dia mandova mijeren'ny hélicoptera solombavam-bahoaka zany any akaiky mivahoaka zay zao mirotsaka tamin'nybary tsy mba manao kravaty tsina zany fa dia tonga dia aloha mirotsaka eny amin'ilay vahoaka miara-misotro kafe sy dite amin'ny eny amin'ireny tsena ireny akaiky ny fony vahoaka zany fa mety ho diso hevitra ihany tsika raha natobaka miliara amina solombavam-bahoaka nefa avy eo a ny raha ntsika nahita ny ny vokany tamin'ny fividiana filoham-pirenena ary na ny filoham-pirenena ary zao a dia tena hitako hoe mahafinaritra azy amin'ny jeren'ilay filoham-pirenena mankeny anaty fotaka zay ny tadiavin'ny vahoaka efa tsy tia tsony ny vahoaka zany fampanantenana pokaty zany ary ny vola sy ny tiserta ny hoe lasa kolotsaina ratsy ho an'ilay vahoaka na hitondra fotikevitra tsara ary ianao a ka tsy mitondra tiserta dia tsy mihanon'ilay olona hoe tiserta ray a vato ray simba ny atsika malagasy dia lasa ianao zany tsy maintsy hitady vola anaovana tiserta anaovana ilain'ilay olona lay afisinao dia tsy maintsy mizara ianao a mba amezana fahafahapohan'ilay vahoaka tsy ny solombavam-bahoaka no nanimba an'izay a fa avany ambony ihany izay a miezaka izay manitsy a milaza hoe inona ny tena hoe politika mpampandrosoana marina ry itovizako hevitra amin'ny rojo mihitsy ilay izy hoe aoka mba tena lay safidim-bahoaka marina nisy eo fa oka tsy ny alabato amin'ny 40 volana desambra satria efa maheno zany zay ho an'ireo la goaikantitrareo hoe efa tsy mahavoa ihany aty amin'ny fampielezan-kevitra dia any amin'ny fangalaram-batony ianao a efa misy vovonanay ao a tsy rojo rery fa raha misy zavatra hitako a ka délegueva ty amiko mahita any amin'ny troisième arrondissement a tsy maintsy hiteny anay rojo ohatr'izay koa misy mpianatro zao a any amin'ny troisième arrondissement misy mpianany koa mipetraka ty avaradrano afaka mifampity zay ary afaka mifanome hevitra hoe aha any amin'ny troisième any amin'ny arrondissement rehetra any a dia misy mpanabe any raha tianareo a dia mpanabe fidina satria reo no afaka
tena hoe atokisanareo kitro ifaran'ny firenena izany fanabeazana izany a raha tonga amin'ny toerana io ny tenanay a tsy maintsy maimaipoana ny CEPE fa tsy ohatran'izao hoe andoavana dimy arivo sy ray alina tsy zaka mponina izany sakafo hohanina ny ohary a tadiavy mponina rahapitso ka raha tianao no sanga ny araka aminay a dia larana voalohany ihany fidiana anatin'ny herinandro farany amin'ny fampilezan-kevitra isika izao a aiza ho aiza zao ny misy ny fampilezan-kevitra nisy vovonan'ny mpanabe a isaky ny ataontsika hoe circonscription misy anareo avy a sy ny mety ho fandaharam-potoana amin'ny herinandro satria eo amin'ny eninandro dimy andro sisa atsika mialohan'ny famaranana ny fampilezan-kevitra mialohan'ny andro lehibe misy fotoana izay mivondrona araka izao hitantsika izao misy fotoana indray izy a samy miezaka makany amin'ny toerana izay ilatsahany avy ihany fa ataoko hoe efa miezaka manomankomana mafy a hatreto moa izany mampisy fanantenana be dehibe ihany a dia inoana ihany koa fa efa tonga saina daholo ihany koa ny mpifidy rehetra fa matoa isika tonga amin'izao toerana izao matoa ny tsiraray tonga amin'ny sehatra misy azy dia noho ny ampanabe izay na opérateur ekonomika ianao ny ninona toerana misy anao a dia matoa ianao amin'izay tonga amin'izao toerana izao dia noho ny ampanabe dia mino izay fa efa tonga saina daholo ihany koa ny tsiraray dia hitantsika moa izany ny vokany fa samy miezaka daholo angamany ary averikeo na izay masoa ataon'andriamanitra satria adinao mbala ampianakavy io zay resy a tsy akoraina ary izay maresy a ho raisiko tanana tokoa eo amin'ny ohatra ny avaradrano azo atao le bebe ihany iny a eo amin'la sehatriny hoe efa feny daholo ny ekipany izay moko no eny amin'ny vonnisy hita teo amin'ny fividianana filopirana fidiana voalohany amin'la hoe fafenoa ny délégué manaramaso fividianana isaky ny bureau rehetrarehetra ny anareo manahoana efa feny daholo ny ny ekipa sy ny karazany aizaoaiza ny fiatrehana an'izay a na trany amin'ny fanisam-bato satria zava-dehibe mihitsy zay amin'ny mpividy mba tsy ho verivermaina ny safidiny ia eo mihitsy njaka isorako an'ireo vahoakana varadrano satria ireo nan'olo tena tsy mila tambiny a anao délégué dia mihoatra nisa satria 70 nisany bureau de vote efa misy olona 500 zao a vonona anao maimaipoana anara-maso mivatony gasangany a larana voalohany ao varadrano ny antony le safidiny a tsy tiany a isy angalatra dia ao anatin'ireo bureau de vote 70 ireo zany a ny tena délégué a présenté au niveauan'ny sionita 70 fa misy olona 500 zany vonona akoatran'ireo anaramaso eny anivon'ny fokontany tsirairay avy eny tena isaorako manokana an'ireo mponina varadrano satria mbola eo zany la sotoavina sy fomba mampahendrena malagasy a hoe manaraka ny rariny sihitsiny a tena mbo mivadika mbola tsisy mangalatra ty avaradrano a ary tena ataoko hoe misy kultura zany a tokony tiako hoentina ty anivon'ny andrenivohitra raha tonga amin'izany toerana zany ny tenako a hoe aty amin'ny faritra ambanivohitra mbola tena mahitsy fo ny olona ary zaho moa dia miteny hoe reny le mpamome fanomezana be ireny a raiso fa ny safidinao ihany no ataovy ny anto mahatonga na miteny an'izay a dia eo amin'la resaka fifidianany ity moa zany manahirana ihany la izy a satria sarotra ny iteny hoe tsy maintsy zany olanina tsy maintsy olanina fa ny 20 décembre ihany manamafy an'izay dia mety gaginareo hoe naninona hoana ny gasangany ny tsinanao fanomezana ntsony a tao anatin'la famelabelara-kevitra zany 5 taona nefa nyarahana teo a nyarahana nihinana manta sy masaka fotoana zao izy aho anatin'ny 20 andro fotsiny any ahoana ny tena fotikevi-dehibe ny sasany zao fa miazakazaka anao an'ity rehetrarehetra lasa mahay mandeha tapoka lasa mahay mizara nofokena tapoka sy fotsimbary tay zary hatramin'izay e vahoaka nefa teo foana e ary mezany vahoaka fotsiny nareo satria vao miditra any anivon'ireny fokontany sy ny sasany ireny a avaratrano ny resako aroa io loko fotsiny any dia efa misy atsipon'ny olona anaty jordire dia zay ny teneniko hoe a aoka tsy hofidina ny safidim-bahoaka tsy hosandaina vola fa zay koa nefa fair play zay amin'ny mampanabe anay a ny ana ngamba mondara ihany dia ampy anay satria fotikevitra sangany nytiako hoentina ety anivon'ny avaratrano rehefa tafity zay hoe manana an'izay fomba fijery zay le vahoaka hoe mba te ho sangany a amin'izay sehatra rehetra misy anazy mpanao baolina izy a dia mba ho sangany amin'ny baolina kitra mpianatra izy a dia mba ahy indrindra ny ampianarana mpamboly sy mpiompy izy a dia mba tena hitondra tombony ho azy zany a avelona azy avita taona dia rehefa vita izay a tena miverina tanteraka amin'ny mampanabe fotsiny aha fa tsy hitady volanao ilay akao a ka raha resy lahatra ianao zany amin'ny fotokevitra zay hoentinay a
de asa tiny le larana voalohany a depute avaratrano Jeremio Andrianay vao miaraka amin'ny gasy sangany. Fa manantona faraparan'ny fandarana sady isika izao a teny farany ho ataontsika isany moka voalohany andavarana. Ia, misaotra anao Njaka dia misaotra betsaka ny kompotsery a dia manentana hoe geza be ny safidintsika. Fampatsahiva kely dia izao dimy taona ny asa isan'ny solombavam-bahoaka. Eo amin'io toerana masolombavam-bahoaka azy io. Raha diso safidy ianao dia lasa hivadika ny nenina indray ny safidy. Dia hoy izy aho hoe mahaiza misy safidy tsara sy mandinika tsara. Tandremo io sao dia roboka ao anatin'ny kajikajy politika ny sasany. Fa mahaiza misy safidy. Efa ao ny gasangany a ovaradrano eto ihany koa ny tenako a Rojoandrianasolo a eto amin'ny boribory tamin'ny fahatelo a numéro 23 20 jour 23 hoy izy ilay fitenena an'izay dia manantena fa ahifidy amin'izay ny tsirairay dia karso indrindra ho an'ny TV Polisy ihany koa tompoko. Ia, teny farany ho anao. Ia, misaotra betsaka ny Rojo amin'izay fampatsiva an'izay, misaotra ny Njaka, dia misaotra antsika mpiaino mpandala ny fandaharana koa, misaotra ny teknisianina, dia teny tsotra ihany angambany a, dia manentana an'ireo mpiara-milatsaka amiko aho izany a, mba tena ohatran'ireny fanaovantsika baolina, fiarahantsika any am-piangonana ireny ihany ny rahantsika amin'ity a, tsy fahavalontsika fa mpifaninana. Ny anamy mbola napiako hoe tsy mpifaninana fa samy mpandray andraikitra. Aleo le andraikitra ny fananantsika hoe iza ny tena mahay manasoa ny vahoaka tokoa. Aleo le vahoaka ny tsara hoe aha ianona ny tena nahay nanasoa anay na ianona. Aleo hoanintsika dia rehefa vita fifidianana io a dia ho toy ny mpirahalahy tsika 28 a ary tena tsy hisy a anao am-po a zay resy eo a zay maresy arabaina ka raha maharesy lahatra anao ara zay tafatafa miaraka amin'ny vovona mpanabe zay a dia isaorako ny TV Plus koa dia laharana voalohany ihany atsika amin'ny 28 ny volana desambra dia misaotra antsika rehetra ny gasy sangany a misaotra ny Rojo a misaotra ny Njaka. Ia, dia isaorana ihany koa nareo a tapitra ny fandaharantsika amin'izao alina izao a ampatsahivana isika fa nisy kandida solombavam-bahoaka mahaleo tena avy eo anivon'ny vovonan'ny mpanabe niaraka tamintsika tamin'ity alina ity izao a dia navy atao akavanana fa akavanako azafady a Jeremio Randrianay vao a izay kandida mahaleo tena amin'ny gasy sangany avaratrano laharana voalohany ary avy atao akaviako a Rojo Andrianasolo a kandida mahaleo tena ihany koa avy amin'ny mpiarabelona laharana fahatelo amby roapolo mifaninana ao amin'ny boriborytany fa atelo dia izay ihany koa no entina maranana izao fandaharana izao a mamey fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray veloma tompoko.